Tompoko lahy finaritra, tompoko vavy dia mbola ankafaliana hatrany moa nanoloana antsika ny mety toetry ny andro indray amin'ity takariva ity. Makasika izay toetry ny andro izay indray ary dia any ho any manodidina ny alarobia any sy ny alakamisy dia somary hanao volon'andro ririnina indray amin'ny ankapobeny ny andro somary hangatsiatsiaka indrindra na ny tolakandro arany amin'iny afovoantany manontolo iny ao anatin'izay alarobia izay mankany amin'ny alakamisy any ho any. Ankoatra izay, hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany aloha ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka. Rahampitso maraina izao dia mbola ny masoandro mibaliaka araka ny tahantsika no mibahan-toerana saika manerana ny nosy. Fa misy tandrifin-drahona kely miserana ny vao maraina aty amin'ny morontsiraky ny atsimo atsinanana sy Taolagnaro aty. Somary mandrandrahona hatrany moa ny ilan'ny morontsiraka atsinanana manontolo. Ny tolakandro kosa indray dia mitovy amin'izay ihany ny toetry ny andro, mibahan-toerana hatrany ny masoandro amin'ny ankapobeny. Misy tandrifin-drahona indray ny takariva aty amin'ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana aty. Torak'izany ihany koa dia mbola somary mandrahona tsitokotoko ny morontsiraka atsinanana manontolo. Ny ankoatr'izay izany araka ny hitantsika dia masoandro mibaliaka no mibahan-toerana. Ho an'ny maripana ho an'ny rahampitso dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 27 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana moa dia 27 degré celsius ary aty andrefana kosa dia 30 ka hatramin'ny 33 degré celsius ny mafana indrindra. Raha ny manerana ny nosy kosa no jerena dia mahatratra 36 mafana indrindra any Maevatanàna no ahitana an'izay, 35 kosa aty Antsohihy aty. Toy antsika izay toetry ny andro izay ho an'ny alarobia dia eo ilay volon'andro ririnina araka ny nambarantsika ity somary mandrahondrahona aty amin'ny ilana sahany afovoan-tany manontolo aty misy erikerika kely aty amin'ny Alaotra Mangoro misy orana manify aty amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy aty amin'ny Antalaha aty ny ankoatr'izay kosa aloha dia mbola hita taratra hatrany ny masoandro mipaliaka Ho an'ny maripana dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 24 eo ny ambony indrindra ny faritra afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka 31 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, mbola 35 hatrany aloha no mafana indrindra dia Maevatanàna sy Antsohihy. Amarantsika ny toetry ny andro ho an'ny alakamisy dia mbola hatrany somary hitaratra hatrany ny volon'andro ririnina amin'ny ankapobeny mandrahondrahona ny atsinanana afovoan-tany misy orana hatrany ny morontsiraka afovoany atsinanana ary aty amin'ny Antalaha ny ankoatr'izay kosa dia efa ndimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny maripana voavinavina ary raha ho an'ny alakamisy dia 23 ka hatramin'ny 25 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany morontsiraka atsinanana 25 ka hatramin'ny 28 31 no mihoatra ny morontsiraka andrefan'ny Nosy raha toa ka 35 kosa no mafana indrindra manerana ny Nosy dia tsy Antsohihy no ahitana izay. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.